Nanatateraka fivoriana ny polisim-pirenena sy ny mpamonjivoina tanjona amin'izany ny fandrindrana ny fomba fiasa amin'ny fisoroana ny loza noho ny fahatongavan'ny fahavaratra sy fanentana ny ihany koa ireo mponina amin'ny andraikitra izay tandrify ny tsirairay. Mahakasika izay fietrehana ny loza izay ao anatin'ny fahavaratra tokoa ntsika amin'izao fotoana izao. Ny pompier moa zany dia manao an'izay prévention zay, le prévention de fisoroana. Nefa alohan'ny atongavana ny loza zany a dia manao an'le prévention ny corps de secours pompier zay misy tokony andraikitra mahakasika an'izay. Piantsika manokana amin'izay mahakasika nyity resaka loza voajanahary ity a dia iarahantsika mahita moa tamin'ny taona roa taona amin'ny sisa zay dia misy ny fotsa amin'ny tany. Dia ny corps de secours pompier zany a dia miaraka samin'ny BNGRC. Efa misy daholo zao a talohan'izao ito atongavan'ny orana zao a misy fiaraha-miasa miaraka amin'ny BNGRC sy ny préfet an'Antananarivo a sy ireo entité rehetra tsy voakasiko izay misy fitsiriana amin'ny toerana ambony iny a mahakasika ny izy mbola atahorana ny vato sy ny zavatra vetsivotsaka. Faharoa manaraka izay efa misy koa talohan'ny izay antsika zay ny sensibilisation. Ny mpamonjivoina zany dia manao sensibilisation. Inona moa ny antony anaovan'ny mpamonjivoina sensibilisation? Amora le fisehoan'ny loza zany mahatonga izay a ary mahatonga ny olona koa mba hitarina mba fantatry ny olona zany hoe raha manao an'izao izy a dia zao ny zavatra mety loza ihany andry azy dia mba fantany koa raha tsanatrito miseho ny loza dia efa mba fantatry le toerana zany a mandrapahatonga ny mpamonjivoina ny zavatra tokony atoka. Izay sensibilisation zay dia anisan'ny zava-dehibe ho an'ny mponina ampahalalaina azy daholo ny zavatra mety iseho zany a lasanatria misy ny loza dia ny etikety moa zany zao dia ny fietrehana amin'ny fahavaratra.